mbola nisitraka solon-tsakafo teo anivon'ny toeram-piasana hatra amin'ny androany ireo mpiasa eo anivona orinasa iray misehatra amin'ny lamba hitsanosy vavaka ambomanarina antony natonga ireo mpiasa nirosy tamin'ny fitokonana androany hitakin'izy ireo nisiny izay solon-tsakafo izay eo anivon'ny toeram-piasany fa ihany koa hitakina nisiny fampiakarana ny klasifikasion'izy ireo Ny olanay ato anatin'ity orinasa ity izany dia mangataka sakafo izay fa efa roa ambin'ny folo taona ny takilan'ny solon-tsakafo io dia tsy valiana mihitsy efa niakatra inspection de travail intelo izay dia tsisy valiny mihitsy fa mandaha foana ny lehibe amin'ny orinasa dia efa hiakatra tribunal koa fa tsy hay hoe rovina miakatra tribunal dia zao migrevy izao izay satria ilay solon-tsakafo tsy azonay mihitsy klasifikation anay koa asaina efa izay efa folo taona nyasana tsisy fisondrotana tsy miakatra mihitsy ny klasifikation dia ny tena angatahanay izany ilay klasifikation sy ilay solon-tsakafo na sakafo satria ny karamanay efa sady kely dia izay ny angatahanay ao anatin'ny orinasa iny nefa ny Ny grevy tsy maintsy atao dia mba mangataka ny ministry ny asa izay izany mba hidina potiny ety amin'ilay orinasa amin'izao fotoana izao. Nandritra ny fandalovana teny an-toerana, nikatona ny orinasa nosavaina ka raha mampiasa avokoa ireo mpiasa niditra tao an-toerana. Tranga izay mampitaraina ireo mpiasa tsy tafiditra tao amin'ity orinasa ity ihany koa androany. Ilay ankizy izany matahotra an'ilay hoe sady tsara satria vahiny ny varavarana hoe miditra miasa izay mahazo te hiasa. Dia mampiady an'ilay ankizy izany ilay zavatra ataony fa tokony hoe tonga izy dia tazona ny heviny hatramin'ny farany hoe tsy miasa daholo mipiasana ohatra izao zay izao malony teny aniny mitondra batsa vao mahazo miditra eo mivany ny orinasa tonga nefa mipiasa maraina midiny ny orinasa fa eo tokontany daholo mipiasa reo hitanareo tokontany ireo izy loha miteny zay tsy matavy dia miala mipitika ohatra izay ilay fomba fitenena maherery ohatra izay izany amin'ilay mpiasa dia ilay ankizy moa matahotra an'ilay tia kapoaka ilay amin'ilay asa e dia misy nefa mahazo azo taona dia matahotra an'ilay raha katina ilay orinasa dia ho aiza izany ny asa dia eo foana nanaovany an'ilay ankizy ohatra izay amin'ilay toera ilay vava ohatra izay manodidina ny 700 eo raha ny fantatra ireo mpiasa eo anivon'ity orinasa iray misehatra amin'ny fanjairana lamba hitsanosy vavaka ambomanarina ity ireto farany izay tsy hijanona fa no hoe hatrany izao hoe hetsika fitakiana ataon'izy ireo izao raha tsy mivaly ny fangatahan'izy ireo